Nandrasana, satria lehilahy mahery izy tamin'izany fotoana izany, Ny namatsy zavatra Antananarivo. ny Fa ankehitriny izy ratsy. fanovana moa zany a. Tsy ratsy izy fa miteny ny marina. Ny Miteny ny marina. fanovana Mitenena, valio izany no teniko ato izany maha na eto marina na anay. diso. Fa Fanovana mamerina no ny maha teny eto ety. anay. Za tsy manaiky Fa tsy hoe zavatra tsy manova marina. fotsiny. Rehefa manova moa zany dia Diso mara- reraka maka ny loatra ny zavatra tsy Malagasy. mety. Natao ny fanjakana izay Dia hampahantra azy dia tsy manolo afa-mitroatra. zavatra Tsy afa-mitroatra vaovao. mihitsy isika e! Zay indray Satria le samy mitady fanorenana hohanina zany. tohanina. Zay. Tolom-bahoaka Hatramin'izay tsika ity. dia nanao fanovana Averiko tsara, fa tsy tafita tolom-bahoaka ilay hoe ity. fanorenana. Samia Lasa mieritreritra kivy tsara ny ny olona namako zany. rehetra Zay fa ny zany olona no tohanana tamin'ny 2014 zavatra manohana ny an'ilay zava-misy any. fivanina amin'izao fotoana Ka izao. izao zavatra misy izao angamba tsisy olona afaka mandà Samia hoe mieritreritra tsy tsara mety fa be ny ny olona zavatra tsy mety tohanantsika amin'ny iza izao zavatra tohanana zay. nanongana. Mandra-pahoviana mandra hatraiza ny fetran'ity zavatra ataonareo ity tolona fitakiana. Averiko tsara. Pety Rakotoniaina tsy nanongana ny président fa za indray no nanagaga azy. Marina izany. Miantso Hatraiza ny antsika fetran'ity Malagasy fitakiana rehetra. ataonareo ity raha tsy Miantso mamaly ny antsika hetahetanareo ny Antananarivo avy eo tongava amin'ny saina. Ny teneniko eto dia tsotra. fanjakana. Aemory io fifidianana io fa Zahay tsisy anie ady tsy eto mangataka. Madagasikara. Tsy mangataka Aemory amin'iza ny amin'iza. fifidianana fa na ny ceni Fa ara na mitaona ny ny daty olona tsy anankiray. hankasitraka an'izao. Tsisy fifidianana mangarahara eto Zay fa zany. ny membre ny ceni dia ekipan-dRajoelina daholo no ao. Ahoana no inoanao an'izany? Avoahy ilay logiciel raha tena marina tsara fa io logiciel SSM io nampiady tany Mauritanie. Teto anie Nisy nisy krizy Malagasy teto niverimberina. atao hoe Bonnard. Nisy krizy niverimberina Nanana teto. conférence de presse tao Zavatra amin'ny fantatsika ny Rasibison figadrana. na Carlton na Colbert. Atombohana nampisy Monsieur ny krizy Bonnard, niverimberina zanaka ireo. Malagasy, manana Ny logiciel voalohany. tsara izy. Nentiny teto hoe ity no Olana ampiasao am-pifidianana. mba tsy hiantsika Malagasy Manao ho fanaparam-pahefana mpitondra zany izao tamin'izao fotoana mpitondra. izao. Mandehana anao mody. Malagasy a! Dia Malagasy manana miady logiciel izao. roanao mankany Izay koa ivelany. ny atahorana hitranga zao. Ahemory ny Faharoa, fifidianana. Ny antony itenenako an'izany nahatonga ny tsotra, krizy teto a. raha sept novembre premier tour, raha farany haingana ny ceni Misy mampiasa krizy politika, hélico krizy 22 ara-toekarena, mai isaky ny krizy faritra, ara-sosialy. raha tsy latsaka ny orana, fa Vokatry ny 15 fahantrana novembre fa manomboka latsaka ny orana, dia tahian'Andriamanitra tsara antsika dia tsisy cyclone, fa raha vao misy cyclone dia miverina any eto ny ny krizy trano. mena io. Ny hélico Izay ny tsy antony afaka krizy teto hoe miakatra raha krizy mandeha ny orana krizy na latsaka. fifidianana Raha fa sept krizy novembre ara-toekarena premier sy tour, ara-sosialy vokatry ny 20 andro fahantrana. ny ceni raha haingana Ka ny indrindra fototra maka amin'ireo a vato, dia hoe tsy hoe vato ato amin'ny téléphone fa ny PV mpitondra tonga zany aty nangalatra ny tena am-pelatànana, nataony. efa 27 zay. Ny nataony Raha tsy 40 nandeha ny amin'ny tokony kandida nampiasana azy ny na vola 30 fa ny nandeha any amin'ny kandida zavatra hafa hanambatra ny sy niteraka ta fandrosoana. misy azy rehetra izy fa Ka 28, tsy 29 zany fifidianana alefa any ihany amin'ny nampisy HCC. krizy teto fa nisy krizy Manana dimy ekonomika, ambin'ny folo andro ny nisy krizy HCC ara-sosialy izany. Izao 29 plus 15, 14 ireo tsy décembre. voafomana fifidianana Kanefa fa 19 décembre deuxième tour. raha te hamoha Ahoana an'ireo no asika sisy tsy maintsy misy zavatra korontana apetraka izany zany fotoana izany? hifehezana ny olona ho tonga ety. Henoy ny teniko Zay fa ny raha tratra ny korontana eo amin'ny décembre dia ho Misy tsaroana ny hoe milaza izay no tenenina teo amin'ny 13 hoe mai zay. Za, anareo isika tsy mila ASFI tetezamita fa isika tokony mitady hoe hanao an'izao aiza fa moa ny tokony ny fifidianana fifidianana aloha izany ahitana no ny tena mahasoa. marina tsara. Misy koa milaza hoe Tongava mihaino ny teny ah malagasy mitady rehetra, toerana fotsiny zareo tongava amin'ny mba tsy ASFI hanenina. manaona fa Fifidianana ny tena hevitra mahakasika vahaolana. an'izay. Fifidianana tena vahaolana. Misy krizy Fa anie ny izao e. 7 novambra tsy vahaolana. Ho antsika Manamarina avy ny any zavatra faritra lazaina hoe krizy izao. tonga eto Izao no lazaina amintsika. nanatrika ny omaly. Ny zavatra lazaina amintsika dia izao. Mbola ho voatsindrona Miaraka fa ny mitombina teny misy lehibe. krizy eto sy ny Nankaiza ny fiafaran'ny menaka mandat-n'ny président. 2000 litatra? Nankaiza ny Ho anay vary dia izao. 500 ny kilao? Fa zany natao Tena tamin'ny mavesa-danja dia ny krizy. Tonga indray 2013 Mba misy tsy an'i Hery hiverimberina. mifona, mifona inona Ka ity na e? eo aza ny fiafaran'ny Elah mandat-n'ny nametraka président an'io dia miala indray. dia tokony homentsika lanjany Dia be mbola koa aloha ahoana voatsindrona ny indray. fiverenan'ny krizy Efa amin'ny lafo fifidianana ny izay atao. tanintsika any amin'ny faritra, Zay angamba. namidy ny EMIN. Asaivo avoaka izany EM izany, asaivo avoaka ny boky e. Raha lehilahy hoa Rajoelina, mangataka anao aho mafasafasa amin'ny tenentsika amin'ny lehilahy dia hita eo izay tena marina. Ah. Zany. Fa aza miteny eo. Reraka ny Malagasy noho ny nataonao. Mahantra ny Malagasy noho ny nataonao. Fa tsisy olona nandroba, nandoro, nanao masikita ny zanany mandeha hanatitra an'i Madagasikara. Izy izany ny refondation na ny fanorenana ifotony anie tsy mora mana candidat fa zavatra apetaka mialohan'ny olo hitondra tanterahana hifehezana anazy izay no mahadiso anazy. Tsy miankina amina candidat gauche et droite ny fanorenana ifotony. Fomba natao hitondrana hifehezana ny olona izay ho tonga eo. Nareo hanana eritreritra hoe hisy ny Zao an. fanorenana ifotony. Lasa tsy concentré.